Za tena Barea. Za efa Barea ary mbola Barea hatrany. Za Barea. Za Barea. Za Barea. Za Barea. Za Barea. Za Barea. Ndao hiara-hientana isika hihetsika hanova ny tantaran'ny baolina kitra malagasy. Isika rehetra tsy maintsy mandresy amin'ny le 16. Barea! Zay vao hiverina ry zalahy hanao baolina eo Mahamasina. Ataontsika midorehatra mena daholo ny gradin. Karatra manomboka amin'ny enina no mividy dia miditra. Tsy azo itondrana maranitra, tsy azo itondrana zava-mandratra. Dia rehefa vita ny baolina, samy manangona ny fakony. Isika rehetra miaraka, miara-mandresy an'i Ethiopie. Tribune centrale dia ny tribune laterale anankiroa dia hivoaka amin'ny talata eny amin'ny biraon'ny fédération eny Isoraka. Mandraisa anjara, hampandroso ny kitra malagasy. Ho antsika rehetra, menamena ny lokon'ny maillot hoentintsika eny Mahamasina. Aza adinoina ny sainam-pirenena malagasy. Siora! Tongava maro be chaine ho avy ao hitondra anjara biriky a, de zay e, tsy lava resaka fa. Alefa Barea!